Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 16 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 17 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Samy mailo tsy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy hanorana tandrify rahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray amin'ny maraina. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo, hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy anondrahana avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy anondrahana avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo manomboka ny alina ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 metatra hatratra 1,5 metatra indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka hanodidina ny 10 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona amin'ny maraina, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.